Faly miarahaba anao aho androany aho dia nasain'i Jesosy hampahery anao aho ho anao izay manao ny asan'Andriamanitra. Maro tsika mety mandalo fakiviana, mitady ho ketraka eo amin'ny asa fanompoana. Tsy mora manompo an'Andriamanitra. Te hampahery anao Andriamanitra hoe aza malahelo izany, aza kivy izany. Raha mijery izay ataon'ny olona tsika mety ho kivy fa Jesosy jerena. Raha aza malahelo raha misy olona tsy tia anao. Rehefa manompo an'Andriamanitra ianao, rehefa tena miaraka amin'Andriamanitra ianao dia mety hitombo ny olona tsy tia anao. Mety hitombo koa nefa ny olona tia anao. Aza mitady koa nefa ny hoe ataonao akory izay itiavan'ny olona anao. Tsy hoe izay akory ny tanjonao fa ataovy izay itiavan'i Jesosy anao. Ataovy izay ankasitrahan'i Jesosy. Ataovy azo antoka hoe tian'i Jesosy ve ny ataonao dia tsy hitondra anao amin'ny any amin'ny lalana diso izany Jesosy. Aza misisika hoe atao izay itiavan'ny olona anao. Tsy izany. Misisia ataovy izay itiavan'Andriamanitra anao. Talohan'ny olona rehetra rehetra Andriamanitra efa nitia anao, fantany daholo ny momba anao, fantany tsara ny ao anatin'ny fonao io. Dia mahereza ianao an, aza kivy an, tohizo ny asanao an, Jesosy jerena an, rehefa ankasitrahan'i Jesosy ny fiainanao an, dia ampy anao izay, ny fitiavan'ny olona mety hiova, mety ho tia anao izy androany, fa afaka iray minitra izy mety ho tezitra aminao, mety tsy ho tia anao intsony izy. Fa Andriamanitra tia anao foana, mampanao anao an'io asa io, miorena ao amin'ny fitiavan'Andriamanitra, fa tsy amin'ny fitiavan'olombelona. Maharitra mandrakizay ny fitiavan'Andriamanitra. Rehefa manompo an'Andriamanitra ianao, dia miomàna, mivonona ny saina amin'ny zavatra mety hiova. Mety ho gaga ny olona, mety haniratsira anao ny olona, mety hanambany anao ny olona, mety himeme anao ny olona. Oay, toa lasa niova, toa lasa zao sy zao zao iny olona iny. Fa Jesosy jerena, Andriamanitra miaro anao, izay fiadiana mitady hamely anao dia ho tapatapaka. Ny herin'Andriamanitra izay mandrakotra anao tsy handairan'ireny fiadiana ireny, fa aoka ho feno, ho hitafy ny fiadian'Andriamanitra ianao. Mifandraisa akaiky amin'Andriamanitra isan'andro isan'andro. Ran'i Jesosy mandrakotra anao na devoly aman-jatony aza mikomy hamely anao. Zanak'Andriamanitra, arovan'Andriamanitra hatramin'ny farany. Mahereza ianao an! Mifalia ao amin'Andriamanitra, asehoy foana fa zanak'Andriamanitra ianao, manam-pifaliana izany zanak'Andriamanitra izany. Na iza tsy tia anao na iza manakivy anao, tsy kivy ianao fa Andriamanitra no jerenao dia mahereza hatramin'ny farany, mirary soa anao.